Fahombiazana io no azo amehezana ilay hetsika ara-barotra ny karakarain'ny fikambanana FIMAFM tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahan-tena Mahamasina nahazo ny anjarany avokoa ny rehetra tonga hanitsidika ireo trano iva tao an-toerana. Tsy nanafina ny fahafapony sy ny orinasa Finance and Management for Madagascar na FIMAFM nandritra ireo dimy andro nisian'ilay hetsika Big Shopping andihany faharoa izay nitotosaina tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahan-tena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina ny efatra hatramin'ny valo desambra lasa teo. Voalohany aloha nafinaritra dia nafinaritra tokoa ity dimy andro iarahana teto amin'ny Big Shopping tany tondray mitoraka satria voahatra tanteraka ny nomenandreo mpitsidika. Mpitsidika izy tonga maro be teto a dia afa-po tanteraka tamin'ny vidin'entana satria raha tsara ny tamin'ny erotaona ozy ireo a dia tsara tokoa ny tamin'itya indray mitoraka ity ohatra amin'izany a tanteraka dia stokazy a atato amin'ny et express zao a lany tanteraka ny entana ray manontolo a ary efa mandrainy commande mbola mandrainy commande ary ray a hoandro rehetra zay tsy nahazo a dia nraisina ny commandiny a izay ho livrena alohan'ny farany tetontia mba hahafahana manao fetsambatra mazavy zany a fa dia afa-po tanteraka amin'ny karakara afa-po ny mpandray anjara misy manantena ihany koa zay fa afa-poa ireo mpitsidika zay tonga maro be teto a nanisany dimy andro. Noraisina tanana sy hivoakarakara tsara ireo mpitsidika sy mpanjifa nandritra ilay hetsika Big Shopping ity. Sikaritra izany teo amin'ny trano eva misy anisy net express izay nisahana ny varotra sy kômandy notebook sy solotsaina. Bazar chic io indray no antsika manaraka ho karakarain'ny FIMAFM amin'ny 30 aprily hatramin'ny 4:00 sy 6:00. Mialohan'izay nefa dia hitaty faritra ny orinasa mandritra ity volana desambra ity ary ho any Anosibe, Elville sy Mahajanga.